ஜாயின் பண்ணிருக்கேன். எனக்கு தெரியும் நான் ஒற்றுமையான apetraka soa tsara teto amin'ny fikambota tsim ny atotatara fasy filatsara kofidina ho an'ny tena sy ny mpanolotsaina izay fambotany atokony atoko Madagasikara fijoroana ho an'ny tanàna no tonganay rotsaka fambota mahity zay fa mampalahelo ny tanàna zay no teo amin'ny vato indesiny taona maro ary vonony tanora sary joro sy anatsara ny tanàna dina maro no atolotsay a ho an'ny tanàna tanàna atolotsay a ho an'ny vato ny atolotra rehetrarehetra dia ho an'ny vonona metsaika avetrany amin'ny vonona ary mba ho famberimbidy famberina ho an'ny vahoaka ny sitrany ny fandosoana sy ny fanatsarana mba ho tanàna mateonina ny vato ary ho tanàna mandroso tokoa zay no tanjona fisaka izy alàna ny fambaminana sy fanadiovana tanteraka amin'ny vato. Fa vady Madagasikara ivato misy koin maromaro hoe miteny hoe vato zany, manahoana ny andaminana any reny satria isan'ny hoe kommune ivoahana sy idiran'ny vahiny. Tanàna ngeza tokoa famavavady Madagasikara ny vato, ny fahitanay an'izay indrindra no tiana hijoroana ankehitriny satria zahay de teo ivato ary mahita hoe tsy miendrika izany tavahady zany vato.